manao antsoavo ny vahoaka tsy vaky volo, ny tanora tsy anasa, ny tanora perinasa, ny mpiasa-panjakana, ny mpiasa privé, ny anareo mpivarotra, ny mpanao fitaterana, nareo rehetra izay masana makasika ny tontolon'ny asa zany, indrindra ianareo mpanao gazety, mba ho avy irodorodo ho amin'ny fankalazana ny 1er mai. Zay andro lehibe tokoa, tsy ho fankalazana tsingerin-taona fotsiny fa kosa ho famehezana ireo asa-pitolomana zay nataon'ny sendika maro samihafa sy anaovana tatitra ny zava-bita ary koa fanehoana firaisan-kina ho an'ireo namana ianjadininy ny aretina mankarary ny zo sendikaly rehetra eto. Anisan'izany ny mpiasan'ny Hermady izay fantatritsika hatramin'izao hoe mba izy ireo efa tafaviana teo amin'ny asany ve. Isan'izany ireo mpiasa any Tamatavy any Morotsiraka rehetrarehetra ny anjadin'ireo olana samihafa mahakasika an'izao resaka zo sendikaly. Ary eo anatrehan'izay tsara ny tsindrina aminareo mpanao gazety fa miara-miasa aminay amin'ity fankalazana indray mitoraka ity ny sendikaan'ny artista, satria amin'ny mafetiny asa azy dia mba handray anjara ihany koa ny sendikaan'ny artista hanao ny fanentanana, ka anisany zava-dehibe ao anatin'izay fankalazana amin'ny 1er mai amin'ity taon'ity zay zany ny fandraisana anjara mavitrika nireo artista izay isorana dia ny melosa ady ary etsoina atsika rehetra vahoaka malagasy tsy vaky volo anatrika izany. Mety tsy omby angambana hoy ny fanjakana foibe raha teo Ambojatovo ny nanaovana azy na teny amin'ny kianja aneksa dia namena kianja faran'izay malalaka tsara eny amin'ny kianja Laribika dia matoky ny fahatongavany ny mpikatroka rehetra amin'ny ara-tsindikaly sy ny mpikambana rehetra zay.